ireo vaovao tapatapany no andehorantsika. Tambazotra Jiolahy, anisan'ny napoka akaiky ny vahoaka no ravan'izandary ao Ambatondrazaka aloatra mangoro. Orange Pro League, ny ASADMA no voahositra ho tompon-dakan'i Madagasikara. Ravan'izandary ao Ambatondrazaka aloatra mangoro. Ny tambazotra Jiolahy, anisan'ny napoka akaiky ny vahoaka amin'ny vakitrantso ny alatra arahina herisetra tao an-tampon-tanàna. Entana maro no efa tratra tamin'izany sy ny 25 ny volana jona ary misy ireo olona voaroroy efa voasambotra. Natsoina noho izany ireo olona manan'entana verina hatrany vaky ho tonga eny amin'ny tompatry ny zandarimaria Ambatondrazaka miaraka amin'ny taratasy fanamarinana mba hahafahana mamerina ny entana amin'ny tompony. Mbola mitohy fanadihadiana. Ny entana teny amin'ny kommune Soavina Tsimondrano sy Ampanefy sy Ankadivolobe iny ny ekipa avy amin'ny service des opérations et contrôle routier. Eo anivon'ny fobe fitsarana fiarakodiana na DGSR ny 20 sy 30 jona teo. Fiaramisa folo no tratra izay marina fa tsy nisy visite teknika efa ratsendrika ivelany sy anatiny ihany koa ary nisy ny nanana olana ra teknika ka nampidirina foliera. Ny tanjon'ny hetsika ataon'ny fobe fitsarana fiarakodia toy izao dia mahisoroana ny loza sy ampanaran-dalàna satria fiara-pitatitr'olona ireo. Orange Pro League ny ASADMA no voahositra ho tompon-dakan'i Madagasikara rehefa nandavy ny ekipan'ny Adresaia roa no aotra ao Manontolakandro tetsy amin'ny bypass. Mbola roa no nampidirin'ny ainakely ary nahafahan'ity ekipan'ny vato ity ny batany anaram-boninahitra nasionaly fa efatra ho azy. Ny taona 2020 no nandrombahany ASADMA izany farany.